Manana an'izay heverina, manana izay alahana, manana izay eritreretina. Fa Andriamanitra ihany, ary izany inoantsika Malagasy, izany inoan'ny Kristiana, hijoronay koa izany zavatra izany, ary inoanay fa Izy no mitantana ity firenena ity tompoko lahy sy tompoko vavy. Eto am-piandohana dia. Te hanao fanamarihana kely aho. Jerijery ny lera ihany aho satria ny iray nahazo 32 minitra, ny anankiray nahazo 45. Mino aho fa tsy ho tonga amin'izany aho akory fa aza matahotra ianareo. Te hanao fanamarihana kely aho satria araka ny fandaminana dia rahariva mbola handray fitenenana ny tenako ka dia. Tsy ho lazaiko eto daholo ny tiako ambara rehetra fa samy lehibe daholo no lazaiko na izao na ny hariva fa zany hoe mbola zaraiko roa fotsiny le izy teto. Voalohany indrindra dia ny miarahaba antsika rehetra mpizaika izay tonga eto rehefa mijery ny havitrihanareo tahaka izao, mihaino ny tatitra izay nataonareo omaly dia hoy zaho hoe nafana ny adihevitra tany, navita ny adihevitra tany, tena tsy nifampikoso-maso amin'ny lafiny sasany tamin'ny adihevitra kanefa izao niray ny hevitra rehetrarehetra na dia samy hafa aza le izy ray ihany ianareo tamin'ny fanambarana ny hevitra teto zay ny tanjon'ny fihavanam-pirenena teto Madagasikara. Ary ohatran'ny te hamaly sahady aho Prezida Ratsiraka amin'ilay autoroute teo. Efa ataontsika izany Prezida fa aza matahotra ianao a! Dia tsy avy atsimo sy mankany avaratra ilay izy fa mety any amin'ilay mpisana masoandro avy any atsinanana miankalefana fa tsy maintsy ataontsika an'izy nefa tompokolahy sy tompokovavy. Ka dia. Hoy aho hoe misaotra amin'ilay soso-kevitra maro samihafa. Resahanareo ny resaka politika, resahanareo ny resaka ara-tsosialy, resahanareo ny resaka ara-ekonomika. Nalalaka ny adihevitra tao anatin'izany. Mety nisy tosa-kevitra vaovao, mety nisy fanamarihana, mety nisy fanakianana. Tsy maninona izany. Fa izao, hanarina isika, hanorina isika, hanongotra isika raha ilaina, efa nolazaiko izay, na dia misy aza ny tsy dia tena mahazaka an'izay loatra, satria hanangana isika tompokolahy tompokavavy. Indraindray aho te hilaza hoe, mba tsy hampiparitaka ny hevitra, jereo ihany fa efa betsaka ange ny hevitra efa natosakay e! Tao anatin'ny programme général de l'Etat, Tao anatin'ny programan'ny governemanta izay voarakitra ao anatin'ilay PND ary notsinjaraina amin'izay asan'ny minisitera sy ny endrika maro samihafa ahitana an'izany, efa misy izay voalaza ao anatin'ireny fa ny zava-dehibe dia izao, izao ianareo milaza ny hevitrareo. Misy zavatra anankiray efa ambarako foana rehefa manao fitsidihana any amin'ny faritra aho. Marina fa rehefa tonga any aho dia mitokana zavatra. Mitokana zavatra efa vita. Mitokana zavatra voaorina. Fa ny tena zava-dehibe tiako lazaina amin'ny vahoaka malagasy, tiako lazaina aminao dia izao, Filoham-pirenena mihaino ny filoham-pirenena rehetra. Mihaino anareo aho omaly. Liana mihaino anareo. Ary tena maheno tsara. Mahafantatra tsara. Handinika tsara. Hamakafaka tsara izay hevitra izay nomenareo. Zava-dehibe daholo ny hevitra izay nomenareo. Ary ny anisan'ny lehibe izay tiako hovoizina foana dia ilay hoe eto amin'ny fitantanana ny firenena ange tsy mora ny andraikitra e. Fa eo amin'ny famahana ny olana maro samihafa. Indrindra mahakasika ny lafiny ara-politika dia varavarankely roa ihany no anoloako. Varavarankely fampiharana ny lalàna, l'état de droit, izay nanaovako fanamby, kanefa eo akaiky ihany koa dia ny varavarankelin'ny reconciliation nationale, satria io no heveriko fa lalana hitondra antsika amin'ny fampandrosoana. Nangataka ny Prezidà Ravalomanana teo mba jereo ny momba ahy. Efa misokatra tompoko ny varavarankelin'ny reconciliation nationale. Ary tsy androany aho no niteny an'izay fa efa ela no niteny an'izay aho. Ary matoa nanaiky ny hanaovana réconciliation nationale dia satria heveriko fa izay mifototra hanorenana ny firenena. Faharesen-dahatra ny fanaovana ny fihavanam-pirenena. Tsy ho sasatra ny hamerina an'izay aho amin'ny vahoaka malagasy ary amin'izay alehako rehetra. Hoe manomboka eo amin'ny tsirairay ny faharesen-dahatra amin'izany fihavanam-pirenena izany. Teo Andriamatoa Filoha hajaina Didier Ratsiraka dia nilaza hoe, Foano le teny! Trois teny henoko teo a! Fa ray ihany no tenenin'ilay izy. Transition, misy transition, misy transition. Za kosa dia manao hoe misy 3T izay tokony hatsangana fa zay no fototry ny fanariana firenena. Inona ilay 3T? Tena tia tanindrazana. Zay no ilaina hampandrosoana ity firenentsika ity. Ary ny fahitana antsika rehetra izao dia efa ao anatintsika izany fitiavan-tanindrazana izany. Aoka tsy ho zarazarain'ny hevitra maro samihafa isika. Ny hevitra hoe tera-bary tamin'ny voalohany. Tokony hanaiky isika, tokony ho vonona isika hiandray tanana ny firenena. Aza Rakoto no jerena, aza Rabe no jerena, fa ny fitiavan-tanindrazana no aoka hiainanao. Amin'ny fanapahan-kevitra rehetra izay raisinao ho jerentsika, aoka ny fitiavan-tanindrazana no ho banjinina. Ary entiny mbola hanamafisana izay efa nolazaiko tamin'ny kabary tamin'ny hoe izay naharesy lahatra ahy. Mandroso niaraka tamin'ny ffkm dia le 4F, indrindra indrindra le fiaiken-keloka sy fibebahana satria izay no mitodika aty amin'ny tena. Samy miresaka daholo ny retraretra hoe fa dia maninona no ohatran'izao hono tsika Malagasy? Rehefa mivoaka mankany ivelany ange tompokolahy sy tompokovavy e, na dia eto Afrika aza, dia izao mba tiako lazaina hoe efa nandroso ny olona. Na nisy ady aza tany, na nisy korontana aza tany, misaotra an'Andriamanitra tsy misy eto amintsika izany, dia izao mandroso ny olona. Tokony handroso isika satria tena marina ilay fitenenana hoe tongo-bakivaky ka sady marary no mahamenatra. Izany hoe samy miezaka daholo ny rehetra rehetra. Teo moa Prezida Ratsiraka nilaza hoe tamin'ny androko 7% ny tahan'ny fandrosoana. Dia Ravalomanana nilaza hoe 5%. Nefa ny zavatra misy dia izao, mbola ao anatin'ny fahantrana ihany isika. Ao anatin'ny tanjon'ny Sadec sy ao anatin'ny tanjon'ny Union Africaine, Sadec indrindra indrindra izay nivory tany ny tenako tamin'ny Ity herinandro ity dia mametraka ho fanamby fa hatramin'ny taona 2030 dia eo anelanelan'ny 5 ka hatramin'ny 8% no tokony ho taham-pandrosoana. Hoy izany hoe tsy tara izahay satria ny tenanay dia efa nametraka fa ao anatin'ny 3 taona dia ho lasa deux chiffres isika, izany hoe hihoatra ny 10% tompokolahy sy tompovavy. Tsy ny filoham-pirenena irery no hanatanteraka izany. Fa isika rehetra ao anatin'ny fihavanam-pirenena no hanatanteraka an'izany, tompokolahy sy tompovavy. Manamafy ahy, manamafy ahy ny fanamby izay nataoko tamin'ny vahoaka malagasy. Manamafy ahy fa isika mponitra Andromanalina mihoatra noho izay efa vita. Mihoatra ny ezaka izay efa nataon'ny teo aloha. Hanao izay hampandroso an'ity firenena ity fa ao anatin'ny fanajana ny lalàna no anaovana an'izany. Ao anatin'ny fanajana ilay hevitra ny hoe tsy misy izany tsy maty manota izany no anaovana an'izany satria fanirianareo rahateo no anaovana an'izany. Ny hevitra dia mety tsy mitovy. Indraindray aho sahiran-tsaina hamaly. Rehefa mahita ny hevitra samy hafa, misy izay iraisanareo, iraisantsika, misy izay itovizana, tsy iadian-kevitra akory, azo tanterahana, misy hevitra mifanohitra. Aiza no alehan'ny Prezida amin'izany? Nefa ny rehetra dia milaza hoe tsy maintsy tanterahana koa ny Prezida. Dia hoy izahay hoe eny e, soa fa mahay afindrafindrao re izany ny tianareo dia maka dia makà koa ary. Kanefa tsy izay no izy, na dia mandroso ary iny. Mandroso foana ny afindra filoha fa tsy mihemotra mihitsy e! Lasa miankavia sy miankavanana, tsy afaka mandroso haingana isika. Ka dia araka ny teniko moa dia hoy izaho hoe, androany hariva aho mbola hiverina eto ihany. Izay angamba fa tompon'ilay filoham-perinasa. Fa nahazo ny teniny moa izy tamin'ity androany ity. Hanao famintinana rehetra satria nareo dia mbola hiasa ihany koa. Voaray ny hevitra rehetra izay avy aminareo. Tena henonay ny hevitra avy aminareo. Tsy ny hevitra avy aminareo rehetra ihany, fa ny hevitra avy amin'ny vahoaka malagasy ny tany rehetra izay nalehana any. Misy manoratra aminay ange isan'andro, misy mandefa sms aminay e, misy mandefa mail aminay e, misy mandefa hafatra avy amin'olona aminay e. Hoe izao Andriamatoa Filoha no irinay ho an'ity vahoaka malagasy ity fa izao mahafinaritra ary izay no hamaranako azy dia izao mitovy ny hevitra ny hampandroso an'ity firenena ity. Ary raha mitovy ny hevitra dia hoy izaho hoe miaraka mifampitantana isika hampandroso an'ity firenena ity an! Tsy ampy 50 taona intsony isika fa dia hihazakazaka hampandroso an'ity firenena ity aho satria tsy irery intsony ny tenako amin'ity androany ity fa farafaharatsiny efa manana anareo 2000 manohana ao an-dakosinareo misy vahoaka aman'alina aman'hetsiny amina tapitrisa matoky afa-tsy voatsakotry ny firenena. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy.